Tranom-bitsika? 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 Fa inona izany e? Oh, ino vao tragnom-bitsika izao? Tsy raha hainay ny raha zao. Hetsika fananganana ivon-toeram-panofanana. Manana ihany koa. Dia inona izany ny atao? Andao hitondra am-bavaka ny fanorenana. Miaraka isika hitondra am-bavaka ny fanorenana. Eh! Orsea! Ndao tsika handray anjara biriky amin'ny famitana ny trano. Andao handray anjara biriky amin'ny famitana ny trano e! Avia! Ndao hisoma tranom-bitsika. Aleo tsika jiaby handray anjara amin'ny tranom-bitsika lahabiny e! Raha Jehovah manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Andeha handray anjara amin'ny tranom-bitsika e! Tao trano tsy efa nirery ry se a! Vitsika mahay mifanaraka amin'ny mahay mandresy fangaraka. Andao dia lavitsika tranom-bitsika zay. Tsy misy kely ohatran'ny vitsika fa rehefa mitambatra sy miray hina izy mahavita trano ngeza. Diskoty Malagasy maneran-tany, andao hilalao tranom-bitsika daholo e! Tranom-bitsika zalah! Anao mila magnano karaha tranom-bitsiky? Ok! Let us build for a better future! Créons un monde meilleur, ensemble vers l'excellence! Andao hanorina tontolo tsaratsara kokoa! Aleo tsika andeha agnamboatra tontolo tegna meva zalah eh! Azo mafy avokoa no narafitry ny fo. Trano tsotra nefa soa razanay no Trano-bitsika. Mandehana! Diniho mpanao vitsika ka mba ebe. Mandehana! Diniho mpanao vitsika ka mba ebe. Tiahinao ry tranonay ny andro teo aloha.